Voatendry ho filohan'ny filankevi-pitantana ny ASECNA ny ministry ny fitanterana sy famantarana ny toetrandro Roland Ranjantoelina tombony lehibe ho an'ny Madagasikara izany raha nivoalaza ny fanampanazavana avetrany. Izany izany tsy mihetsiny ihany arao raha ohatra hoe ndresaka koa tompony andrakitra frantsay satria le fiaraha-miasa dia tena faran'izay zava-dehibe ary ilaina le mialatsiny amin'ilay teny le coordination amin'ilay zanatra rehetra zany zay azonareo zay mampatahotra ny frantsay hoe lasana afrikana ny poste président ina anaranizy teo ny conseil d'administration ny ary satria zao mety matahotra koa izy hoe ahoany zany zao nytoerany aty afrika fa oa misy fitohizana ataony ny zavatrehetra za tsy eo andeha hiady amin'nylakotona arabe au contraire vao mainka ho alamitsika daolo la zavatra rehetra ary mpitondra teniny olona rehetrehetra tsika fa tsy mpitondra teniny zay mahafinaritra ny sasatsasany a fa tena mpitondra an'io tsika dia tena afrikana ary za dia afaka amin'ny teny anareo afrikanista malala tsara ny afrika satria fony ny anatra koa dia anao ekonomia nanao troisième cycle mana diplôme na troisième cycle ny économie de développement ary tamin'izany fotoana zany a dia nisehatra na tany frantsa ara ny anatra dia nisehatra afrikanna ndraiky zany hoe ny aménagement nreo fleuve ngezabe aty afrika toy ny sénégal fleuve sénégal ny fleuve congo ny inona ny antra raha burkina be teo tsy miverina atao anatin'ny saiko ilay izy fa ohatra ny fahalalako amin'ny madagasikara ihany ny fahalalako ny afrika zany hoe mitoy ilay asa ary dia andeha tena direct tsika amin'izay an'izay fleuve volta zay raha ohatra hoe tsotsoriko sady satria